halleloia miderahany jehova fa tsara izy fa mandrakizay ny famindrapony iza ny mahalaza ny asa lehibe ataony jehova na mahatonina ny fiderana azy rehetra sambatra izay mitandrina ny mety ka manao ny marina mandrakariva amen. Manasanao mba hanondrika ny lohanao fa hiaraka hivavaka aminao ankehitriny. Vavaka ra. Jehova Ray Masina tsara indrindra an-danitra ô. Misaotra indrindra no ty fotoana anankiray izay ahafahanay mifampiresaka ary mifampahery indrindra mahakasika ny olana izay sedrainay isan'andro tsy mety tapaka. Mety eza fanamasinao hitaridalana anay amin'izany amin'ity androany ity. Tinonay sy angatanay ny vavaka amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Izany sabaty izany dia natokan'Andriamanitra hatramin'ny andron'ny famoronana ho andron'ny fifaliana sy firavoravona. Koa dia faly mihitsy izahay amin'ity androany ity tretrika manolotra ny araba ho anao. Engane ny fahasoavan'Andriamanitra ho aminao amin'izao sabata natokana hiresahantsika androany izao indray.
asaika anao a andray ny baibolinao ka ijery izay voasoratra ao amin'ny ohabolana toko 2 andininy 5 sy ny Mattio toko 7 andininy 7 ohabolana toko 2 andininy 5 sy ny Mattio toko 7 andininy 7 rehefa hitanao zay a dia andeha ovakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ohabolana toko 2 andininy 5 zaro amin'izay lalana tokony alehany ny zaza ka na rehefa antitra azy izy dia tsy hiala amin'izany. Mattio toko 7 andininy 7 amin'ny anaran'i Jesosy mangatady omena ianareo, mitadiava dia ahita ianareo, dondomy dia hovoana ianareo. Amen. Iary vavaka isika. Jehovah tomponay izay ny an-danitra masina mandrakariva ny anaranao, saotra sy dera no tolotra ianao noho ny famindrapo izay ataonao aminay isan'andro. Aoka ianao mba mindrafo aminay tsirairay avy ary eo anky ny fanahinao masina ny voninahitra ihany koa ny toerana rehetra izay entina nimponanao. Mino somana teny izay fa hanatrika amin'ny fahafenony ianao ary mety ezy ianao hiaraka aminay mandrakariva amin'izao fotoana izao dia tianay raha mba azo fahasalamana ireo anatin'ny tsy fahasalamana rehetra ary azo tombony sy azo hery ireo kely hery ary indrindrindrindra Jesosy eo ny anohananay mba haretanay hatramin'ny farany. Dia mino somana teny izay fa hiaraka aminay mandrakariva ianao noho ny amin'ny anaran'i Jesosy. Tonga eo amin'ny fotoanany fanompoam-bavahana ho an'ny fanatra sy ny ampafolony isika. Omena fotoana vitsy ianao ny manana izany ary aorian'izay dia hiaraka hivavaka mangina isika. Ao amin'ny Salamo 420 andiny voalohany andeha hosokafanao ny baibolinao arovakitsika izany amin'ny anaran'i Jesosy. An Jehovah ny tany izay rehetra eo aminy, izao rehetra izao sy ny mponiny eo aminy.
andriamanitra no tompon'ny zavatra rehetra ny volanao a ny fanananao a dia azy avokoa nomeny fomba ahafanao mitantana izany vola sy fananana zay nomeny anao izany ianao koa andeo jerentsika zay voalazany a ao amin'ny Malakia 7:10 manasanao a matika ny baibolinao a arak'izay voalaza ao Malakia 7:10 entonareo ny fahafolon-karena rehetra ao amin'ny trano firaketako mba sikanina ho an-tranoko ary zaho toetra amin'izany aho Jehovah tompony maro raha tsy ho voako ny varavaran'ny lanitra ho anareo ka ampidinako fitahinana manana ambiampy ho anareo mibaiko atsika Andriamanitra mibaiko anao Andriamanitra hamerina any ny ampahafolony a na ny fahafolon-karena ary ny fanaovanao izany a dia afahamitahanao ary anehoanao koa ny fahatokinao a an'Andriamanitra ao amin'ny Korintianina 2:7 kosa dia milaza toy izao Andriamanitra aoka ny olona rehetra samy anao arak'izay niny fony avy tsy amin'ny alahelo na amin'ny faneriterena fa ny mpanome amin'ny fifaliana no tian'Andriamanitra zany hoe tsy ny ampafolony ihany no tian'Andriamanitra atolotra azy fa ny fanatitra tsitrapo koa rehefa mahatsapa ny fitiavan'i Jesosy sika ny alehibe ny fitiavan'Andriamanitra tamin'ny nanomezany an' Jesosy ho mpamonjy azy sika dia hahafoy a ny vola sy ny fanananao a koa ianao a mampandrosoana ny asany koa manasanao ary Jesosy manasanao Andriamanitra mba hanolotra ny tsara indrindra aminao a amin'ity anio ity koa hiaraka hivavaka isika satranao Andriamanitra noho ny fitahiana sy ny fanambinana zay nomenao anay tamin'ny lasa rehetra ka hatramin'izao ary indrindrandrindra koa ny nanomezanao an' Jesosy Kristy zanakao a mba ho faty a mba ho mpanafitra anay kehitriny zay a raha nolotra ny ampafolony sy ny fanatitra dia ingany mba ho anitra kasitrany eo anatrehanao izany ary mamelantsy fahatanterahanay rehetra fa tononoko amin'ny anaranao Jesosy zany vavaka izany amen.
salama daholo rakizy androany tenako a de mitondra ny toriteny manareo lohateny ny toriteny a tena mpitondraina ny lohateny hoe ny soa avy amin'ny soa fa izao a andelo sika ivavaka mitenena Jehova fa miaino izay mpanomponao tantarana tantely sy takola rakizy a no entiko amintsika androany ny tantely sy ny takola de manana ray aman-dreny ihany koa zany hoe prêt-à-pot zany a ny tantely a sy ny takola de reny takola reny a zoky ny tantely de rehefa hoentin'ny dada sy neny a ny tantely a de mazoto foana ry zareo fa ny takola kosa de kamo ka rehefa nyteny ny dada hoe andao tantely andeha hiasitsika de lasa izy ireny fa rehefa hoentina ny takola de kamo be fa rehefa nentin'ny dada sy neny a le tantely a de miasan'ny tantely a mikarakara voninkazo de manamboatra trano ihany koa ka rehefa misy olona makany trano reny tantely reny de tsy kivy zany izy ireo fa manamboatra trano foana fa zany mampatonga ny takola manenjika kay rehefa alain'ny olona le tranony de enjehany satria izy ka manamboatra ny tranony inona rakizy ny lesona tiana tsoahana amin'izany mila mazoto ihany koa isika ankizy rehefa teneny dada sy neny mandeha mianatra de mila mazoto mianatra fa ndray andro rakizy maty ny dada sy neny le tantely sy takola de ny tantely mazoto foana de manamboatra trano foana fa ny takola kamo de tsy manamboatra trano fa ny asan'ireny takola reny de miandry trano ny asany satria tsy mandeha miasa de tsika ihany koa rehefa teneny dada sy neny mianatra de mazoto mianatra tsara andeha isika maka ny ohabolana 12 ohabolana 12 zaro amin'izay lalana tokony alehany zaza ka na rehefa antitra azy izy de tsy ala amin'izany amen Feel the Christino, miante
am'ty androany ity de tiako ny hitondra famelabelarana foy mahakasika tokosy andininy anankiray izay nofidiako manokana izy ity satria tokosy andininy fatao ny ankizy fataonay tsy anjery tamin'anty fahazazana tany natokana ho an'ny ankizy mihitsy izy ity satria mora tadidina ary manaraka lôzika ohatran'ny tsotra kely zany atao amin'ny filazantsara ny Matio zany tokosy andininy zany Matio toko 7 ny andininy 7 izay manasa anao mba hiaraka amaky an'ity tenin'Andriamanitra ity. Izao ilay vaky teny amin'ny anaran'i Jesosy: mangata de omena ianareo, mitedava de ahita ianareo, ary le farany de hoe tondomo de voaina ianareo. Hitantsika amin'izany fa ohatran'ny zavatra tsotra kely zany ty tokosy andininy ity ary nataonay tsy anjery fotsiny tambola kely, fa rehefa teoriana am'izao vanim-potoana iainantsika zao de lasa ny saiko rehefa nandinika makasika an'ity tokosy andininy ity, ary izany indrindra no antony ny safidianako mba ifampiresahana aminao am'ty tokosy andininy atao amin'ny filazantsara Matio ity, mba alayvi sara-tsaina kely anie andeha mety hoe misy fahasahiranana ara-bola zany ianao, dia mandeha ianao
miresaka amina olona anankiray izay fantatrao hoe manam-bola de miteny ianao hoe somary sahirana kely arabola fa mba afaka manome vola avy ianao de mamaly le olona hoe ohatrinona ny zavatra mivola tedavinao fa omeko anao zany na eritrereto hoe nony ianao de mandalo restaurant zay mirantiranty ny sakafo mahafinaritra eny amin'ny vitrine eny dia manantony eo am'le mpivarotra ianao de milaza hoe tena nona zany fa mba afaka omenao sakafo ve de miteny le mpivarotra hoe inona ny sakafo tianao maro reo sakafo reo afaka mbola omeko jus koa ary ianao raha mbola mitady eny mety hoe mahita ny fianakavianao ianao masa lasa ny kozainao lasa ny kozinanao lasa ny mpiara-mianatra aminao lasa nahita fianarana tany an-dafy de mba miresaka amin'izy ireny ianao de miteny hoe tsy hitako mihitsy le lalana fa mba afaka atoronareo anavy ny lalana ny diavinareo ary mba afahako ihany koa miazo makany aminareo mba manony fianarana tahaka anareo any ampita-dranomasina any dia tsy misalasala koa le namana manoranao ny tsipiriany mba afahanao mba manohy ny fianaranao any ampita ihany koa eny alaivysary an-tsaina neny hoe mandondona varavarana anankiray ianao ary amin'io varavarana zay dodominao io dia rehefa vo mandondona ianao de afa miteny hoe mandrosoa ay ianao mihitsy le ny andrasako na hoe mandendeha ianao rehefa alina ny andro de any am'izay toerana misy anao any tsy tafoditsony ny ambotaiazy sy ny sisa de mandondona an'le trano zay akaiky anao fotsiny ianao hoe ody tena tsy tafody andro any fa mba afaka matory ato aminareo ve tsy maninona mandrosoa raha zany ny zava-misy de mahafinaritra loatra ny fiainana ary hoy Davida any amin'ny salamy nataony any hoe tsy anan-java mahory mbola nampinany hoe ny kapokako feno de feno ary izany tokoa ny zava-misy tena fiadanana ny fiainana raha ty toko sy andininy ty ny tanteraka hoe zay zavatra angatahtsika de azotsika zay zavatra dadavintsika de hitatsika zay varavarana rehetra dodomitsika de mamoa ary mame fafapo atsika avokoa kanefa ny izany ve ny tena zava-misy am'izao fotoana izao any amin'ny toerana misy anay dia misy ataotsika hoe reny ankizy kely mpangataka reny ary vo manantona tsena anankiray ianao de tamin'ny ankizy kely mba mangataka ramse matetika ianao tsy manana zavatra ho atolotra ho an'reny ankizy reny ary hodinao tsy hita hodinao tsy eny fa miinsiste reo ankizy reo ary mikitika anao mihitsy izy indraindray hoe mba mangataka ramse mba ho hitanao zany fangatahany zany de lasa ny saiko hoe amin'ny fomba hoany no ampianarana ny reto ankizy kely mpangataka reto anty ten'Andriamanitra ty hoe zay mangataka de omena zary ty tsisy atolotra ho azy ireo izany ve mbola marina ve ty ten'Andriamanitra ty sa efa mila tao mizazory kely ozy ny tanora ny ten'Andriamanitra ity toko sy andininy ty satria toa tsy de zany loatra ny zava-misy ankehitriny impirimpiry moa isika no nangataka ny mpiasa mangataka fisondrotaka ramo fa tsy mahazo impirimpiry moa tsika na de ataotsika hoe hitaky ny volatsika izay trosany nangatahany olona taty amintsika volatsika le angatahtsika nefa mbola manina ihany mbola tsy mahazo ihany impirimpiry moa no ny tanora izay mivoaka avy nahazo diplôma no mitady asa kanefa ny mahita ve fa mambolana maro tsy mahita nefa le resaka de hoe izay mitady de maninona de tokony ahita raha ty ten'Andriamanitra ty ary impirimpiry moa tsika no mandondona varavarana kanefa ny tsy afa-po akory na tsy misy mamoa akory raha ohatra ka sendra misy mamoa ary le varavarana de ankizy kely no mandray anao ao hoe tsy ato ny dadanay na hoe tsy ato ny mamanay zany ny zava-misy ankehitriny tsy nitovy velively amin'ty ten'Andriamanitra ty kanefa ahoana ary
diso ve ny baiboly de te ilaza aminao ankehitriny aminy hoe aza manahy fa tsy diso akory ny baiboly sanatria raha mila fanavaozana ny tenin'Andriamanitra ny fanohatra am'izany azy marina de marina ny baiboly ary ao anatin'ny tenin'Andriamanitra no andeha ijerevantsika toko sy andininy vitsivitsy etintsika malina an'izany tenin'Andriamanitra zay to mifanohatra amin'ny zava-misy ankehitriny zany. Matetika mantsika no diso fandray, matetika sika no manao fahadisoana eo amin'ny fampiarana ny tenin'Andriamanitra ary mety efatratra an'izany koa ianao, mety efatratra an'izany voalohany teboka voalohany de diso tsika, diso ianao, diso eo amin'ny fanaovana an'ilay fangatahana. Raha ohatra ka misy mpiasa anankiray te hiditra amina orinasa anankiray de manoratra taratasy izy hoe ho anao andrematoa filoha na ho anao andrematoa tale. Raha hitady asa-panjakana izy de ho anao andrematoa minisitra miantefany zao fangatahany zao. Ary Davida no andeha indra amintsika toko sy andininy voalohany ao amin'ny Salamo 7:20 rehefa niteny izy tam'le tao aloha tao manao hoe tsy hanan-java-mahory de noresahany Davida ao aloha ao ilay olona nangatahany tany aloha de tsy izy zany fa Jehova. Zao no voalazany ao amin'ity salamy ity manao hoe Jehova no mpiandry ahy, tsy hanan-java-mahory io lay tokony ametrahantsika ny fangatahana voalohany indrindra. Izay ny teboka tsy tokony ho diso, zany hoe tsy tokony ho dada, tsy tokony ho neny, tsy tokony olo-kafa zany fa ity Jehova ity. Raha te hampatsiahanao kely de hoe izy ity Jehova ity, izany Jehova zany no namoronana an'izao zavatra rehetrarehetra zao. Izany Jehova zany rehefa niteny hoe misy ino mazava tao anatin'ny aizina dia nisy zany mazava zany. Ary maizimaizina ohatry ny ahoana ny mety ahitanao ny tantaram-piainanao amin'izao fotoana izao. Raha miteny ty Jehova ty hoe misy ino mazava eo amin'ity fiainan'ity rahalahy ty, misy ino mazava eo amin'ny fiainan'ity ranabavy ty, de azo antoka fa mbola afaka anisy mazava masoandro-piainana eo amin'ny fiainantsika zay iverintsika ho maizina isika. Teboka faharoa de ny hoe matetika sika no tsy de mahay mangataka loatra. Eo amin'ny Matio toko 9 de ny 5 hatramin'ny 7 ny andenge ho jerevantsika satria misy teboka kely resahan'ny tenin'Andriamanitra ato. Izay ovakitsika amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe raha mivavaka ianareo izy ny tenin'Andriamanitra de aza manao tahaka mpietsara velatsia. Eo ny teboka anankiray. Matetika ny mpivavaka dia mietsara velatsia ny akabetsahany. Ary ireo zay tsy mpietsara velatsia de fantatr'Andriamanitra, izy tsy azo jerijereny ivelany fotsiny mahakasika ny olona anankiray fa fantany tsara ny any anatiny any hoe mietsara velatsia ve ty mpivavaka anankiray ty. Ary aty amin'ny 9 moa dia mahafinaritra le zavatra anankiray rehefa tsy mietsara velatsia ny olona anankiray mivavaka sy mangataka mitady an' Jehova de milaza izy hoe fa fantatry ny rainareo izay tokony ho anareo amin'ny 9 raha tsy mbola mangataka azy anareo. Zany hoe ny olona anankiray zany rehefa tsy mietsara velatsia na mbola tsy mangataka azy de efa fantatry ny tompo, efa fantatry ny ray, efa fantatry Jehova ilay mpitondra hazavana amin'ny aiza-pito ny fiainantsika ny tokony aso azy. Ny teboka manaraka izay ny mahakasika ny fangatahana. Fa raha iresaka mahakasika an'ilay fitedavana indray tsika zao, misy toko sy andininy ihany koa anatin'io tenin'Andriamanitra io izay malaza ihany koa ty toko sy andininy ty ao amin'ny Jeremia toko 7:20 ny 7:20 izay manao hoe ary hitady ahy ianareo de ho hitanareo raha katsay ianareo amin'ny fonareo rehetra ho Jehova. Jehova indray eto le resaka. Ny zavatra ho resahako zany eto amin'ity teboka anankiray faharoa ty de ny hoe eo amin'le resaka fitedavana matetika raha ohatra ny hoe misy olona anankiray zany hoe mangataka tena aty amin'ny tany karakaina aty
ohatrany mafana be fa ohatry ny frigidera angamba ny ilaiko mba ilaiko rano glacé nefa ny rehefa jerena ny tena zava-misy marina de ny jiro andefasina an'le frigidera raha tsy misy akory ao an-trano zany hoe inona zany no tokony angatahany voaloha ilay jiro aloha no tokony angatahana voaloha fa tsy le frigidera de ohatra zay ihany koa mila mijery mahay mangataka zany tsika mahay mitady hoe inona aloha ny tena prioritaire le vaolana zay tetavintsika ary arak'le ny resahako teo de Jehova le prioritaire Jehova lay tokony ataontsika loha laharana Jehova zany no tokony tediavintsika voalohany aloha de zay vao manaraka lay zavatra tediavintsika matetika mantsika tonga de vola fianarana fa Jehova tsy tediavintsika voalohany any ka tsy tanteraka amintsika lay toko sy andininy teo ambony teo ary ny toko sy andininy hafa izy de milazany hoe katsao aloha ny fanjakany sy ny famarinany de anampy anao izany rehetrarehetra izany mba azontsika sary an-tsaina ve hoe ny zavatra rehetrarehetra miara-miasa mba anampy sy anao zay asoa atsika fahasambarana tsisy oatra zany no azo ny zanak'Andriamanitra izay mametraka an'Andriamanitra oloha laharana eo amin'ny fiainana ary zany indrindra no anasako anao amin'ity teboka faharoa iny fa hiditra amin'ny teboka farany aho izay hitondrako toko sy andininy anankiray de makasika an'ilay fandondomana indray izy ity ny varavarana anankiray rehefa dondonina dia misy fahaizana mandondona ihany koa raha ohatra ka hiditra birahoana manam-pahefana ianao tsy avy hatrany de vatravatra be andondonana zany varavarana zany fa misy fomba fandondomana azy ary ity toko sy andininy anankiray zay etoko amintsika ity de mampianatra indrindra makasika ny fandondomana varavarana ary mahatonga le olona ao anatiny amohany zany varavarana zany ary ny faharoa manarakaraka de ny hoe varavaran'inona ny tokony hododomintsika mba tonga atsika tsy ho diso adresy Malaky toko 7 de ny andinin'ny fahafolo no andeha anasako anao toko sy andininy farany izay hojerevantsika Malaky toko 7 de ny andinin'ny fahafolo izay manao hoe entonareo ny fahafolo karena rehetra ao amin'ny trano firaketako mba asikanina ao an-tranoko io ilay fomba fandondomana izay tokony atao rehefa miresaka fahafolo karena asikanina an-tranoko fanatitra zany dia midika zany hoe misy zavatra tokony omentsika aloha ary io zavatra zay tokony omentsika io de tsy hoe rehefa fotoana porsitsika vao mangataka anazy io fa na mbola milamina raha ny fiainantsika de efa tokony manao an'io tsika manao ny fomba rehetra zay atonga atsika akaiky an'ilay tompony zavatra rehetrarehetra isika rehefa zany de zao ny voalazany ato amin'ny toy an'ilay vakiteny manao hoe ary izao toetra am'izany ho Jehova tompony maro Jehova indray to le resaka raha tsy ho voako ny varavarany lanitra ho anareo ka ampidinako fitahina manana ambiampy ho anareo mba efa nalaitsika sara an-tsaina ve zany hoe iny fa ny varavarany lanitra mihitsy no misokatra ohatry ny eritreritra n'izany de hoe avy hatrany de volamena sy safira sy ny zavatra tsara ny lanitra rehetrarehetra no mirotsaka ato amiko raha ny varavarany lanitra zany no misokatra aza diso varavarany tsika fa ny varavarany lanitra no nde hododomintsika ary amin'ilay fomba fandondomana de ny fanaovana ny fanatitra ny fanaovana an'izay famerenana izay tokony ho an'i Jehova na milamina ny fiainantsika na mikorotana ka rehefa tonga ny fotoatsarotra de ho voain'Andriamanitra izany varavara lanitra izany omby an'izany ve mipaosinao omby an'izany fitahinao omen'Andriamanitra zany ve ary lehibe ohatry ny ahoana ny olana eo amin'ny fiainanao ny tsy ahitanao vaolana any amin'izany varavarany lanitra misokatra izany farany ara de andenge akasary an-tsaina kely tsika lehilahy mpanankarena anankiray izay tena sady manam-pahefana manana ny maizy azy mananjanaka anankiray ary ity zanany ity de sady endry mahatoky tsy mila baikona amin'ny zavatra ataony ary miezaka foana mikelaina mihitsy manao zay ampandrosoana ny asan'ity dadany ity ampahomby sy ampiroborobo ny asan'ity dadany ity ka raha ohatra ka tojo fahasahiranany ity zanany ity angataka zavatra any amin'ilay dadany azo izy sa tsy azo raha zaza endry sady azo antoka mahatoky tsara akaiky ny fon'ilay dada mihitsy satria mifandray amin'ilay dada isan'andro isan'andro azo ve izy sa tsy azo antoka zato isan-jato fa
raha mbola eo ambany azo ny dadany atao eo amin'ny fahefan'ny dadany de omeny an'ity zanany ity avokoa izany ary zay le tanteraka indrindra lay toko sy andininy izay noresahako aminao tany aloha manao hoe izay mangataka de omeny maniry raha maniry mba hijoronao tsara amin'ny finoana na de anatin'izao fahasarotan'ny fiainany zao aza misalasala ny mangataka am'ilay ray maniry raha maniry nefa ny mba ametrahantsika lohalaharana anazy eo amin'ny fiainana aloha voalohany indrindra ahafahantsika manao azakazaka ara-panahy mba hitantsika fity eo imasony ary maniry raha maniry ny mba ananatsika fanandramana lehibe miaraka amin'ny tompo ka ahafahantsika iara iombom-peo amin'ny davida manao hoe tsy anan-java-mahory aho ny kapaokako feno de feno miaraka amin'ny tompo hitantsika neny tompo See
iaraka ivavaka sika. Jehova o misaotranao no ny fotoana izay nomenao nafahanay a nandray hery amin'ny alalan'ny fangatahana amin'ny alalan'ny vavaka fantatray fa ianao dia Andriamanitra tsy miovan'io ary mandrakizay tanteraho amin'ny fiainan'ny mpanomponao nompo ny teny fikasanao rehefa misy zavatra ilainay rehefa misy zavatra tediavinay dia omeo anay zany raha mifanaraka amin'ny sitraponao ary ampio zay mba amboly ny fifandraisana ety aminao ka mba hahafany mantanteraka ihany koa ny sitraponao eo amin'ny fiainanay dia mety eza hitasy vimbina ny fiainanay izay indrindra ao anatin'ny fahasarotana indrindra amin'izao fotoana izao asandratra sy tonoana ny vavaka amin'ny anaran'i Jesosy amen.